Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anareo anio. Varavarana misokatra. Ireo hilalao ny tantara, Tahiry, Eddy, Solofo, Hery, Aina, Eva, Simonette, Sahondra ary Domoina. Mipetraha eto ialahy aloha. Mananatra an'lah amin'ny foko rehetra aho. Ny ditra izany tsy mitondra mankaiza izany. Ary teneniko an'lah tsara fa raha mitohy ny zavatra ataon'lah io dia tsy maintsy ho eny am-ponja ihany ialahy. Tsy azoko. Ka ny zavatra ataon'lah rehetra tiako, forongony, misotro, miady aman'olona avy etsy amberoa, zany ve letsy dia hety a! Izy ne toto efa fankahalana fotsiny e! Efa za mihitsy no tsy revena, hay tsy tiany manko e! Hum! Fantatro daholo anie ny zavatra nataon'lah e! Ary zay ara dia talanjona fotsiny. Fa dia izany hoe noho ny alaheloko amin'lah dia noraisiko. Kanefa kosany an, mila fiovana mipetraka ato. Fa zao anie le izy nenitoa e! Aza dia mihaino feon-dakolosy tokana ianao. Tena tsy tian'ny zareo mihitsy aho. Fankahalana daholo izany. Za zao ve dia hahavita an'izany hoe hifoka rongony. Fa ny ray aman-drenin'lah ve dia handainga e? Matoa noroasiny ohatr'izao elah dia efa tena trop ny zavatra ataon'lah zay. Ka tsy tiany ako. Za angamba tsy zanako. Tsia. Tsisy ray aman-dreny tsy tia zanaka zany e, zanaka no tsy tia ray aman-dreny matetika. Ka porofo izao ko. Tsy hitako hoe inona izay ditra ataoko nefa dia roasina fotsiny e. Eny e, efa noroasiny moa elah fa tsy hitako izay hanina amin'izany fa izao fotsiny e, rehefa hipetraka ato amiko a dia mila olona hendry. Eny tompoko. Dia efa miteny aho izay a, fa za tsy misangisangy a, fa mety ho za mihitsy aza no handefa an'lah eny am-ponja raha vao mitapitapy eo elah. Eny tompoko. Ie, dia aninio tsara. Hey! Hey! Maman José! Maman José! Kay ve ianao e? Oadray! Ary toa maika be ianao izany fa ho aiza? Ie, misy olona miandrana ahy ho'a ary dia efa niantso foana ary izy fa taraiky be aho. Izany ary raha tsy efa ery amin'ny 100 metatra ery no nanenjika anao fa saiky tsy azoko. Ie. Tena mandeha mafy be. Halako ilay olona be menomenona ko izy ary efa tezitra be ery. Zany e! Nefa za zao saika hanontany kely anao ko. Hoe ahoana? Ny amin'i Eric e! Zara ary ianao mantsy mba hitako eto fa za koa tsy te handalo any aminareo. Eny e, afaka miresaka ange tsika e! Fa aza atao ela loatra. Eny e, tsika anie afaka sady mandeha e, dia amin'izay koa ianao afaka mamonjy an'ilay fotoana haingankaingana ihany. Ka zay mihitsy. Hein! Mba manahoana lery ao? Ao izy ao. Izy aloha tsy dia hita hoe manahoana na hoe maditra, tsy izay aloha tsy dia hitako loatra fa ny zavatra tsikaritrako izao an, dia miainga maraina izy matetika dia hariva be vao mody. Dia. Maharema ihany ianao aminy fa mahaditra anie hoa iny e! Izay izao no nanontaniako anazy hoe fa elah mankaiza foana dia dia hozy hoe za hozy izy mitaditady karama any dia tsy haiko aloha e! Tsisy an'izany mitady karama izany iny fa any amin'ny namany, any maraina madra-pahariva ny andanianao fotoanany, miara-misotro, miara-mifoka, tsy haiko aloha hoe efa mamo ve izy niditra tao aminareo tao sa ahoana, manakorotana. Izy aloha tsy mamo, tsisy fofona mihitsy, tsisy fofon-toaka mihitsy, fa mino koa aloha fa tsy mifoka rongony satria miresaka normal be izy. Masony efa jereko daholo zay satria za koa nge mba mahana ihany e! Sady matahotra raha sanatria sanatria tokoa ary izy mamon-drongoniko vonoiny tampoka ao aho fa tena normal izy fa eo zany no tsy azoko hoe mankaiza ary izy. Enga anie mba hoe tena niova raha zany firesakanao zany fa tany aminay aloha izy tena isan'andro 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 tsisy andro mihiratra zany fa dia mamo, mamon'ny toaka, mamon'ny rongony, manakorotana vao miditra ny trano. Zany e! Tedavina daholo ity zavatra tsy misy rehetra ao an-trano ity. Za rehefa misy fotoana raisiny amin'ny vozon'akanjoko mihitsy rehefa misy zavatra ilaina izay. Koa ariana ary ve izy fa dia tazaina amin'izay anaovana azy eo aloha. Raha zahay aloha ry Josephine tena leo a! Tena tofoka tanteraka ny amin'ilay iny mihitsy. Tsy mahita zaza maditra ohatrin'iny aloha e! Iny ngamba ny faratapony. Ko nareo ary zany leoko ny olon-kafa indray no anilihanareo azy fa raha za manokana aloha an, marina hoe maditra ny ankizy fa anjaran'ny ray aman-dreny aloha miala nenina foana fa tsisy an'izany hoe leo aho de alefako ary na alefako ary. Humm. Zay efa niala nenina foana nandritra ny fotoana maro e. Raha ny hevitra anay aloha de hoe roasinay any fotsiny de any amin'izay tany afatesany any. Fa gaga koa aho hoe mbola niraisinao ihany izy. Tch! Tsy fombana ray aman-dreny izany e! Tsy fona ray aman-dreny izany. Fa ny anjarantsika rehefa maditra ny ankizy a, dia ahintsy foana e, ahintsy foana mandra-piova azy. Zay izany ko! Efa ianao aloha izany no voasoratra hanova an'lery e! Alao aloha izy ho tezaiko dia hita eo. Eny ary e! Ianao koa tia maika be nefa notazomiko teto fa ndao fa miandalana ianao. Ah! Ranabavy marina. Ah! Dia ahoana lesy Eric? Tsy dia izao ihany ity kama. Izay indray elah vao hita. Efa tsy tianareo intsony ny bandoka. Tsy tiana intsony ahoana? Tiana ve dia ho roahiny? Hum! Elah tena tsy nandalondalo mihitsy an! Rehefa bedy izany dia tany dia tany. Tsika koa zavatra bandy manakambo a! Efa tsy tiany tsika dia efa miodina tsika, tsisy bedy izany. Elah lesy dia tsy miova mihitsy. Sao dia tian-dry hiova sipa ve izany e? Hum! Avy aiza izao elah ty? Za avy any aho dia andeha ho any e! Tsisy direction zany sa ahoana? Ze itondran'ny rivotra dia efa zay no arahantsika. Sa ho any an-trano? Sanatria a! Tsy mankany tsika. Ka andeha ho aiza e? Miaraka amin'ity kitapo be. Fa ndry ve tsy maheno resaka hoe ze itondran'ny rivotra rehefa mitsoka mianavaratra ny rivotra dia efa any tsika, mianatsimo dia any tsika. Drekek, tena tsy miova mihitsy ilay fomba firesaka elah. Ndry koa tsy azoko ovana atao ahoana izany e? Dia elah zany zao tsy mba malahelo anay sy ry dada sy neny mihitsy e? Hum. Andray lesy. Sérieux zany e? Tsika zany rehefa hoe tsy tiana dia efa zay hoe tsy tiana ko. Tsika bandy manakambo fa na zany aza aloha mba ametrao kely ihany raha mba any. Hum! Inona no apetrako eo ko za ary zany noana. Vao zao ve rangaha mihaona dia. Za anie vao avy nianatra izao mifanena amin'lah zao e! Za indray eo aloha mba ametrao kely fotsiny fa tsy. Elah zao ny zoky tokony hangatahana. Zao fa mbola ho avy ilay maraina. Ie dia mba miteny ihany ary Eric a! Mba tsinjovy ihany ny ho avy. Tsika aza to dia tsinjo ny avy be zao a! To dia tratrantsika io. Calme ndry. Hum! Efa tsinjoko sahady. Mba mitedava aza. Amin'ny manaraka ndry rehefa mahita eto dia to dia mivoaka ao anaty quatre quatre. Ny droite aloha no avoakako voalohany dia avoakako indray ny gauche a! Hum! Resaka aloha no efa misy fa hitantsika eo izany. Sur! Tandremo tsara e! Quatre quatre. Biscuit aloha vidiana voalohany dia rehefa avy eo azo ihany ihany iny. Fa hono hoa aloha e! Hum. Elah zany ange ohatry ny olona tsy ao tsara izany fa ohatry ny mihevaheva maniditsidina. Miresaka amiko eto elah dia ny tanalahy zao anie jere e! Ohatry ireny manao danse ireny mihitsy. Tsika no tena ao tsara a! Jere! Esay hay fly e! Tena hoe hay mi-fly to dia efa Tena hafa kely mihitsiny. Manidina. Sao dia mba manidina amin'ny zavatra hafa e! Ah! Tonga tonga mi-raisonne mi-registre a! Humm! Tena ohatry ny hafahafa ka! Ndry mihitsy no tena hafa e! Zany no tena fiainana zao, tsy hitan-dry hoe sambatra be ve le bandy? Jere nge lahy e! To dia ampitao any amin-dry dada sy neny any hoe efa sambatra hono izy e! Zao mirenireny zao ve lesy ny atao hoe fahasambarana? Zao ko sambatra ko, tsisy maneritery ko. Humm, eritrereto ihany ny ho avy a! Rehefa te ho ary dia maka ary dia milamina e! Fa andao ndry aloha ateriko e! Sao dia misy manadaladala eny ko sady za koa malahelo be an-dry fa ry ary ikala daika be ary sss tsisy iraharahiako an'ireny fa ndry aloha ateriko e! Aza manao ray aman-dreny an'izany lesy a! Rehefa tsy tiany aho dia za koa tsy tia azy ko! Fa ndry tiako ndry a! Za tena malahelo an-dry aho fa rehefa tafita tsy adinoko ndry e! Dia hanatitra anah zany ialahy? Ya! Ndao ary. Aleo entiko ny kitapo aloha. Ty. Elah ve izany izany goal iarasa amiko izany? Eny zoky a. Eny raha lity? Raha Eric e. Kay, zany Radezy. Tsika zany sôfera efa galfantsy be eto am tanàna eto, amin'ity ligne cinq ity. Efa henokhenoko ihany hoe misy an'izany radezy izany fa zao vao hitako. Ialahy zany vao zao vao hamely an'ity sa efa mpamelimely any teo aloha? Efa mba nanaonao kely ihany aloha fa ohatran'ny mbola tsy dia tena hoe anona e. Zay marina tenenina fa sao dia sambany lah androany fa tonga dia alatsako ialahy raha ohatra ka vao zao. Aa! Efa mba haintsika ihany e. Tsika tsy mila zaza vao zany manko eto. Hain'ny lava aty amin'ity anaty trajet aty mafy ny kandra moa indraindray ny vola kelikely a. Ny deba tsy mandefitra ny versement. Dia ahoana sy ahoana ny fandehany izany aloha? Dikan'izay mahay mitrapy tsara ialahy fa za tsy mila bandy tsisy vavany a! Mila jejojejo ialahy satria voyageur tsy maintsy hotsitomina vao tonga aty amin'lah fa bus be dia be eto an-tanàna eto ireo. Courage ianao zoky e, courage ianao fa to dia ataontsika mahita izany e. Za mantsy manontany eny aloha fa le bandy teo aloha zay tonga dia noroasiko mihitsy fa otrany tsy mety amiko miara-miasa aminy a! Tsika tsy manao didy antsy izany a. Za nga moa miteny an'izany fa ny fomba fahaizana miasako. Inona no maha-mailmail an'lah amin'izany inona? Alao aloha hazava tsara ihany fa sao dia hoe Sady io izany anie ry ty antony. vao hisako avy ato anie ireo voyageurs miakatra eo ireo e! Ireo misy katsaka eo alohako eo ireo dia efa ireo ny fandehany vao misy olona iray dia mandatsaka katsaka, hitan'lah ireo amin'ireo ireo amin'ny batacon ireo? Sur. Hum. Dia ahoana ahoana izany ny entana amin'izany? Ny entana ve izany tsy mba mibandy kely kosa raha ohatra hoe mba misy entana e? Ny entana maninona? Raha misy entana miakatra ko. Vao zao alah vao miakatra dia efa miady varotra sady, entana egal olona lty a! Place n'olona iray entana iray, olona ihany zany ny entana amiko. Zay indray nenareo Dia zao ny da. kôziko amin'lah aloha a, tsika sy elah tsy mizara zany. Sao le mieritreritra hoe zara hitovy amiko fa tsy mitovy zany. Zany kosa rangaha tsy mety a! Aa dia miala elah rehefa tsy mety e! Mizara telo ihany io dia ny ampahatelony anah dia ny ampahatelony Nareo anlah dia ny nareo le ambiny a! mipetraka fotsiny eo fa ny olona no tena miogaoga be e! Elah zany vao zao dia efa zany sady mokondoha lah otrany tsy hifanaraka tsika sy elah raha izany ry zandry a! Raha zany kosa ry zoky be mba mba jerena ihany le marimaritra Dia ahoana iraisana ary fa hijery bandy hafa elah raha tsy mety amin'lah le kajy sa ahoana e? Zao ka moa rangaha fa aleo aloha mba nay anie mba miteny an'izany mba hisian'le hoe mba fifanarahana e. Ianao vao tsy tonga ato akory dia efa niady vato no ataonao be dia be ko tss. Dia ahoana lty fa ela be a! Hanaiky elah sa tsy hanaiky? Zay matoa moa tonga eto dia efa to dia hanaiky fa nareo koa anie zany e. Dia izao no ataovy anton'ny lohan'lah a! Tsika ny deba eto izao. Za zany tompon'ity tôbila ty rehefa miaraka tsika sy elah, zay no ataovy ao andoha. Sûr e. Za manala an'lah dia za koa mampiditra an'lah. Dia ny resaka mainstin zany ahoana? Ko zay. Kôtiana fotsiny zay lanin'lah dia zay laniko dia tonga dia efa samy miala amin'ny karamany ko. Iza no andoha mainstin an'lah eo? Ok d'accord ary e. Dia zao, aina attestation an'lah e. Ssss to dia efa io rangaha ny vatatenako hoy ny testation amiko inona indray? Vita mifamaly labraingina ohatr'izany manko any am-piraha any amin'ny sisiny any a. Za tsika to dia mahay miresaka, Dia zao fatan'ireo fotsiny. mpiraha retraretra reo tsika. Raha misy fantatrao ity dia za fa tsy tsy misaoma milaza any reo rehefa ohatra elah ka manao taingim-be sy mampitsangana be eo a! Fa jerijereo ihany fa sao dia hoe vola reto ka eo entina fa tena raha elah no idiran'ity tôbila ty fourrière dia mahita elah zay. Tsy mba ok zay rangaha le Aa wakawaka tsy be maintsy izy. afaparina ihany aloha ka elah ohatran'ny tadoa be mokoniko. Efa milamina zay. Dia zao no teneniko amin'lah. Dia nareo koa mba kopikopy koa rehefa ohatra hoe mba misiosioka le bandy hoe mba misy zavatra tsy Za ve milamina e. atoron'lah an'ity fa asako ne ty e! Vao mbola teny amin'ny tany amin'ny cinq violet tsika dia efa nitendry an'ity, tia koa nanokatra an'ity cinq maitso ty. Ok boss a. Zay dia mikozy an'lah zay fa tsy miblaglage aoriana ao elah a! Sûr hoa. Dia zao no niafarako amin'lah farany. Tandremo ny tel tel famerim-bolan'olona eo ka hijoko rapport eo a! Tsy manao Ie. an'izany tsika e. Zay mantsy fomban'ny lisany zay fa za tsy tia bandy tia tia kely ohatr'izany mihitsy aho. Rangaha aza mba tsaratsarana ohatr'izany a. Ah ka za aloha mikaoziko, zava-misy aty amin'ny zotra zany dia mila fantatr'elah tsara zany hoe zany tsy reveko. Andao fa 54 efa aoriana io. Aty e, aty e! To dia mandeha a! Terme, Stedika, Lisea, Tombontsoa, Atsaha ary Tombontsoa. Mipetraha ianao bebe a! Mandeha io e! Volontiry le alika! Ahoana boss? Fa lasa adala ve raha ty e? Mankaiza tsika izao? Miaka miakandrefana e! Konona mianavatra ny tonon'lah. Ety e diso mba kabary a! Tsena kely a! Soda a! Varatsena! Voirie a! Malakilaky ialahy! Voirie a! Trano-kambana! Talata, Photo double ary Belazao. Mbola heverina an'ity a! Ataovy speed io, sady tsy tonga Belazao zany fa mangalaza. Mankalaza. Mahatsiravina rangaha tony bandy tony. Azafady azafady boss a! Talata, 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 alarobia, lakamisy, ny zoma. Mandeha isan'andro io bus io e! L'alahady ary io miasa. Maharenina ialahy. Tena Ndao daholo e, aza ndao miteny e! intsony fa ndao andeha. Elah tonga any amin'ny farany any lah mihitsana. Dia hiantso bandy hafa hisolo ny toran'lah. Henon'lah ve zany le Rika? Mbola mitrapy aho boss Zany mahita le lah olona. tonga any aminareo fa tsy miaraka Hitanao ve amin'lah ireo tsony aho. vahoaka be ireo e! Le olona zao sanganehana be fa misy olona miditra dia mivoaka any indray mahita ny adalan'lah ato. Zay indray nareo aza mitabataba aloha fa ndao hikandra. Tena tsy mazava amiko mihitsy ialahy a! Mandeha a! Ndao eo! Sendra an'izay olona mahatsiravina. To dia mba atambatambatra le frais a! Mandrosondroso kely e! Mbola misy manaladala ato io bebe a! Oh oh zoky e! Zoky be a! Ao mba ampifoky aloha bebe io e! Aa tsisy an'izany fa rehefa tsy omby le olona de aza ampidirina intsony, ampifoana ahoana koa? Lalana jerena aloha e! Elah ve adala e! Olona tsy mpifalianareo fa asaina mifankapo? Tena azafady raha olona fa asaina olona adala a! Somary mifampiafiafy kely eo aloha e! Miafiafy kely e! Inona fa tsisy mifampiakofa izany eo! Eo rangaha boss e! Reraka. Afa-baraka mihitsy amin'ilay tony. Azafady raha olona, mamerina fialan-tsiny e! Jereo hoe misy 600 eo aloha io. Tena rabainina ka io an! Alao anaovako azy. Ao midira rapapany e! Ohatra e! Fa kay lany ny ato? Dia maninona e? Inona koa le samy famalila zany? Tsika hoa tsy maintsy tafa foana na dia tsy tian'ny olona aza. Ao ve e! Ato eo! Fa iza no tsy tia an'lah e? Tafiditra ve le olona akory ve? Alefa e! Aza mampiresaka Rabainina. Omeo place aloha hipetrahako fa hay koa tsy ampandrosoana sa tsisy na strapotin aza? Aza mimenomenona rangaha fa le frais a! Ty ary. Roanina be ty, tsisy majo ty! Ajanony aloha e, ajanony aloha, ajanony aloha hidina papa fa ohatran'ny vaventy be ny azoko. Tsisy majinika mihitsy. Inona ary ty ataon'lah ry Eric a? Alao hidina e! Hidina hono izy. Tsisy miteny hidina zany eo fa elah no tonga de Rangaha mampidina Rabainina midina fa tsy. Ao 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 rangaha fa misy mpirava midina Bainina midina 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 e! Tena manala baraka ty zaza ty marina. Midina! Ndao amin'izay e! Azoko ty roanina ty ka ve hiasa saina azy. Sôfera, azafady e! Volako rangaha tsy naverina anie. Ao rangaha. Tsisy an'izany ry boss fa ndao andeha. Iny notazominy any nalainy ihany dia tsy nameno famerim-bola fa nampidininy fa hoe tsisy majinika sady notazominy Io ihany indray ny ianao vola. Rabainina a! Dia hadalana e! Rehefa notakiniko. Tsy mbola naka an'izany aho. 20 be da be io firy ny numéro an'ilay volanao? Rabainina anao io dia ohatran'ny io mila vaniny amiko foana ny atao vao mifankahita. Aleo rangahy ianao midina! Ndao andeha! Ndao fa Lehy taraiky kely e! ity tena tsy hiova mihitsy. Eny ary e, mahasoava any e! Reniko olona razana tsy hitavy ianao any sady mbola tady hisoloky ny 20 antsika indray. Tena ohatran'ny mba manana kozy kely aminao aho ry Toto a! Misy inona? To dia kozy mahafinaritra be. Teneno e! To dia imbana aho nenitoa. Imbana. Imbana ady e! Otry. Inona koa no dikan'izany? Hanambady! Inona tsara? Hanambady aho. To dia efa misy tsain kely izay ihany to dia efa potika be aminy tsika. Sao dia hanaonao foana eto indray elah ty a! Sy matoa aho miteny an'izany amin'i Nenitoa dia tena tsy hanaonao foana a! Fa hono hoa letia, karama kelina receveur io ve no hameloman'lah vady aman-janaka? Nenitoa a! Tokony kely ihany no lasa ngeza e! Sady mbola vady fotsiny aloha fa mbola tsisy zanaka a! Fa sao dia ataon'lah moramora ary izany hoe manambady? Nenitoa a! Vitan'ny zalahy ve dia tsy ho vitantsika e? Zany foana nenareo. Fa tsy hita lava ny fiainan-dry Tojo e! Jereo ange ny fahoriany e! Fa zay koa anie nenitoa mba manana zo mba hitia e! Eny e! Tsy mandà an'izany aho fa mbola tsy fotoana izao. Mitedava aloha asa tsara mahavelona vady aman-janaka. Na mbola tsy manan-janaka aza ialahy dia ny vadin'lahy io nge mila velomina e! Neny nenitoa dia izao fotoanany izao foana fa roviana le fotoanany e! Ny anay efa izao le fotoanako. Efa mangotragotraka be mihitsy a! Zay mihitsy no tena mahavoa anareo ankehitriny. Maimaika ny tia hanambady nga vita ny oroka sy ny tambitamby fotsiny. Rehefa tonga ao amin'ny tokantrano tompoko dia tsy maintsy miandraikitra ny zavatra rehetra rehetra. Ny hoe aiza ny savony, aiza ny vary, aiza ny charbon, aiza ny. Tsy maintsy ny zavatra rehetra rehetra dia elah no tompon'atoka an'izay voalohany. Dikan'izay izany a, aza maika aloha fa ny zavatra tokony mamaika an'lah zao a dia tokony mitady asa tsara havelona ny vadin'lah. Zay kosa aloha nenitoa tsy maintsy maika fa tena raha lasan'olona eo indray kala dia ahoana ko. Sady izy efa ho kia manja kely ne zany nenitoa e. Tonga dia vao mijery azy ianao dia mety tonga izy hoe ala vady io ô. Efa ao? Aa. Tena olona Ao adaladala an-tokotany ao izy. mihitsy elah. Fa hoentina atao inona aty ny zanak'olona e? Mba asehoko anao ko. Za androany mba tsy miasa dia hoy izy ko hoe andao ndry mba hoentiko any amin'ny neninay ko. Aa! Tsy tompon'antoka amin'izany aho. Fa zao an! Mankanesa any amin'ny ray aman-dreninao dia teneno an'azy izay. Efa ianao aloha izao no eto nenitoa, ianao no ray aman-dreniko ko. Aleo ampandrosoako mihitsy izy e! Andriamanitro ô! Hadalan'izay olona izany marina. Mandrosorika lahy! Sao dia misokatra ho anao ny varavarana ato am-bovo ô! Tafiditra an-dapa e! Dia ahoana Raneny? Salama tsara a! Ahoana akia? To dia ataoko mihitsy ny présentation an! Io zany io zany Marina e! Le teneniko anao hoe le série kely to dia tiako be e! Dia izy izy nenitoanay e! Izy no neniko zany. Kay! Manja kosa Rabôfy zany an! Ie, faly mahafantatra an-dry koa aloha e. Dia zay zany to dia nitondrako anazy aty hoe zay io zany to dia efa hiroso amin'ny raharaha io. Hono hoa, fantatry ndry tsara ve aloha ny asan'izy io? Raiso, goboko tsara hatrany an-tsinay maintiny. Dia mety amin-dry a! Koa rehefa mikaly dia efa zay aloha ny zava-dehibe ko nga misy inona? Efa hoe mety aminy hoa tsika. Zay manko no teneniko hatraty am-boalohany satria ny fiainana tsy vita mora. Sady zay nenitoa to de mifanaja be zay a! To de bon couple be zay roa. Ko nga vitan'izany fotsiny ny fiainana e! Fitiavana ny lehibe indrindra o! Tokantranonay tsy maintsy mandroso. Merci dada a! Sur. Fa iza moa ny anaran-dry teo? Marina. Ie, zao no izy Marina a! Tonga dia ndry mihitsy aloha no teneniko fa efa isan'andro aho miresaka amin'io foana. Raha hivady nareo a, dia tadidio tsara fa miala tato amiko aho dia mahaleo tena tanteraka. Tsisy ifandraisantsika intsony. Zaza atao an'izany kosa rangahy nenitoa a! Ohatry. Sola ve naraka ihany dia rasta vao hifanary e! Fa aiza misy olona hoe hanambady dia mbola hipetraka ao amin'ny ray Hifanary amin'ny aman-dreny na sarotra hipetraka zany. ao amin'ny olona nipetrahana? Ny tokantrano manokana no atao hoe raha manambady rangahy ty a! Tsy dia mamena hevitra ray zany zaiko. Aa! Nenitoa any ambony dia zay aty ambany. Tsy d'accord amin'izany aho fa tonga dia ndana mihitsy mitady trano dia mitokantrano. Skoto efa misy trano aloha dia hitady aiza indray e! Ohatran'ny tena mifandroandroaka be sahady tsika izany a! Calme Fa aloha njy, inona le calme aloha njy. problème? Calme aloha njy fa nenitoa zany ohatr'izay mihitsy e! Somary mameme sermona zay fa masiaka be ronono. Na dia hita hoe tsy ara-dalàna aza ve dia ho masiaka be ronono ihany aho? Azafady! Fa zao aloha a! Ahoana ny raharahanareo fa tsy tonga dia handingan-dava eo? Sa hanao tokantrano maso? Raharaha ahoana izany nenitoa? Zany ve dia tsy zay ny fandamina an'izany? Izy manao azy rehefa anona dia indraindray mba anà indray. Nikarakarana ny fanambadiana le an'ny ity a! Tsy ny raharaha ao an-trano izany teneniko izany. Zao nareo tsy manazava ko. Zay zany to de vonona zay nenitoa fa zany hoe amin'ity zany zay mba ampianao kely de to de ataonay ny vodiondry soratra mariage. Hitanao izany? Eo ianao dia efa zao sady ianao dia efa hoe ampio kely. Ka vitan'izany izy ity e! Ka raha tsy manana aho. Zky koa moa maninona na tsy asiana an'izany aza e! To de mifankatia fotsiny neny zalahy zao be da be tsisy an'izany hoe soratra anona anona zany to de mifankatia be. Tena olona adala reto. Zao e, andala mihitsy aloha mankany amin'ny ray aman-dreninareo. Ray aman-dreninao moa izany. Dia ndana mitatitra an'izay any aminy any, dia izay teneniny eo. Zao ry ma a! Calme fotsiny ndry fa mety manonjanonja be ato, mety kijakija be fa zao fotsiny e! Efa tian-dry ny bandy de zay ataovy ampy an! Kay ohatran'ny tsy reveko le fikan'le ranenitoa ry zao ohatran'ny halako be ko. Ohatran'ny lazainy fa hoe maninona maninona zany ny olona. Zina ny rarahin-dry an'izany fa nga iny tena mamako? Ato ny tena izy. Za ve hi pince kely aloha e, hi presse kely tsika sy ndry haka ody risque. Zany zao no tena poince. Aleo to de dorana ny ala ary an! Aiza le krika aiza? Ty. Taty ambaliako azy fa ndry koa ohatran'ny mangovingovitra be zany tsy azoko mihitsy. Aleo dorana amin'izay de aleo anaovako azy kely aloha. Tsy mety mirehatra koa ty. Aty ity ity ny ndry e. Ohatran'ny kofona sahady a. Mahery be kosa ny tiako ô. Zava-tsolona efa mahazatra io rangahy. Nareo koa ohatran'ny matahotra ve tsy. Ampy ny ahy angamba zay ka. Ao ao baolina amin'izay dia andao hiditra ary ohatran'ny. Aiza ô! Aiza daholo ny pokona e! Iza izao? Za ihany e! Hay ve elah e! Nahoana mandroso? Hay misy namana? Tsy misy e! Salama a! Nahoana akia? Zary mioterana aloha le olona fa inn ary ty tsy mahalala fomba ty. Mandroso e! Petrapetraha! Humm, dia ahoana? Vaovao? Efa vory daholo ve sa mbola misy ny andrasana ô? Humm! Aiza ry dada sy neny? Hay ve! Mbola tsy ao zareo fa lasa nivoaka kely ihany, vao teo mihitsy. Tsy to dia efa zao fotsiny izany e! Izy no belle ndry e! Ahoana ny fahitan-dry azy? Milay an! Milay e! Humm. Efa hatrany zahay niaraka dia eto zahay miaraka dia raha tsy zay zahay mbola hiaraka e! Aa! Dia ahoana? Tsisy nenenina fa nareo zany zao ty nitondra vaovao be ko. Fa iza aloha zany le fiantso anareo? Mendrika. Hay ve e! Faly mahafantatra zany e! Ary ny ndry? Ma. Marina. Ah! Faly mahafantatra an'i Marina. Ie, ohatran'ny poritra fa mangataka WC kely. Eh! Andao manarana ary e! Ay. Ohatran'ny malalaka be izany vovontsika izany a! Io kia! Eo amin'itsy varavarana mangamanga itsy. Io mihitsy ve? Hum. Kay! Oa lesy ry alika a! Aa! Iny ve no vadin'lah? Taiza lesy no nahitàn'lah an'iny? Ka maninona izy e? Hum, mba manontany ako. Voyager-ntsika iny e, mody any Antalata. To dia coup de foudre be ndray alina zay izy no to dia hitanay dia niaraka eo. To dia Ohatran'ny nalaiko ny hafahafa nim. kely. Tsisy zay mihitsy eo. Tsika koa zany tsy maka raha fa tsy olona hafahafa e. Eny e, fa mitovitovy eo ihany moa nareo e. Fa ahoana ny fahitan-dry azy nga hoe tsy mendrika an'le bandy sa hoe ahoana? Humm, tsy zany ka. Humm, efa rendry dada sy neny fa aleo aloha hiala kely vetivety aho a. Zay anao ray hiala e. Hay ato! Aiza e? Nareo an! Dia mbola tsy miova ihany ve hatramin'izao fa mbola tsy manaja olona ohatr'izany ihany ny fomba fiarahabana e? Tsy io zany fa resaka taloha le miova tsy miova fa za mbola tsy miova ô. Eny e, dia arahabana indray aloha izany tonga soa ato an-trano e. Sur. Dia inona ny vaovao ry Eric a? Ino ny vaovao ô? Ary kay misy vahiny a! An? Nareo zany no iza? Andriamanitro o! Salon to de anaovako azy e! Reo zany to de bôfy sy bainina antsika io an! De izy zany Marina vinatonareo. Fa vinatonay hatraiza aloha e? Fa hatraiza ahoana fa de efa vinato fotsiny rangahy ra bainina. Mba raiso le zanak'olona fa inona ary ty? Miarahaba ndry zaniko. Salama tsara ka! Fa nareo zany le hoe ray aman-dreniko? Hay rafozambaviko sy rafozandahako moa izany e! Ataovy mazava aloha ny resaka a! Tena hoe ho vadin'lah ve izany io sa hoe ahoana? To dia vadintsika io Rabainina a! Matoa izy ho entiko aty Ambovo ohatran'io dia to dia efa vadiko izay. Fa avy aiza aloha izany izy e? Dia iza ny ray aman-dreniny? Izy izany to dia avy eny Antalaha teny izy e! Fa ny ankoatran'izay aloha tsy koboko. Ahoana tsara a? Zao rangaha to dia tsy asiako kôzy bobaka fa to dia efa tonga eto zahay roa dia hikambatra zany zahay dia ahoana ny kôzinareo? Humm dia tena tsy mbola miova mihitsy ve ianao hatramin'izao e? Fa hiova ahoana mihitsy zany no tena tediavinareo? Sao dia heverin'ny lafa kilalao ary te hanambady? Olona tsy fantatra hoe avy aiza, tsy fantatra hoe iza ny ray aman-dreniny ko tonga dia hitambatra dia hivady dia ahoana ny kôzinareo? Ssss to dia fantako rangaha io a! Za moa ry Marina ô! Marina mihitsiny izany e! Eny e! Fa inona moa izany le tianareo hatongavana eto aminay e? Le tianareo ho resahana? Tonga dia mitondra azy aho zany mampafantatro zay hiroso amin'ny raharahako. Hay ve e! Raharahana jiolahimboto moa izany izy ity ka andao nareo mandeha dia ataovy izay tianareo atao any. Tsy zaza atao an'izany Rabainina a! Ny zavatra tena tokony tena hoe hatongavanay taty koa dia tonga dia mena trano izany izay e! Mila trano izay, Mena trano? Meo any anjara tranoko. Miteniteny foana. Raha nenitoa tsy mety intsony fa hoe to dia mitokantrano izany anay. Dia omeo anah ny anjara lovako, ny anjara tranoko moa izany. Hatramin'izay elah nahita nipetrahana tany ihany ka any mitady e! Any amin'izay ahitana trano any fa tsy aty ny tonga dia manao bodongerina eo Za fotsiny. rangaha Rabainina tsy manaiky an'izany fa to dia omeo trano fotsiny izay eo an! Hay hanao bodo force ohatran'ny fanao hatramin'izay indray e! Mampitandrina zay a! Tsa misy trano omena an'lah eo. Efa tamy kely ve zay nefa nahilikilika de efa grand koa zany zay mbola ahilikilika ihany, tsy mety an'izany zay Rabainina a! Mila Tsisy hoe trano aho. manilikilika an'lah zany lesy a! Fa io toetr'lah io mihitsy no mahatonga anay miteny sy mananatra an'lah sy manao an'lah ohatran'izao. Tsy nahilikilika mihitsy rangaha ny bandy hatrizay a! Efa lehibe aho zao de meo any tranoko ô! Io zao ny anabavin'lah tsy niala teto aminay satria maninona? Tsy manao bodongerina ohatran'izao ataon'lah zao. Satria izy no tianareo ko. Tsisy hoe tianay sy tsy tianay izany e. Iza rangaha no tianareo izy to de ampianarinareo a! Elah koa anie nampianarina fa tsy nety nianatra intsony e. Tsy omenareo akoholaziko. Eny e, ndao aloha nareo mandeha fa tsisy resaka vanona eto, nareo koa mantsy ohatran'ny tsy fantatra hoe mamo n'inona sa mamo n'inona dia mila vanona fotsiny hatrany. Tsy tianao zany e! Fa zao a! Andeha zay minantsima fa tsy maintsy mbola ireto reo zay. 104. Lasa aiza ary Radezitra io le aza? Tss, le rangahy iny koa lava tongotra be. Tsy laitra mihitsy amin'ity resaka kinaitra ity. Ao rangaha fa arosoko fa maninona raha mba calme? Klaxonena lava be ohatran'ireny inona ireny ny olona. Zao rangaha velomiko any ity ity ve dia tsy ho haiko? Andramandramako any ko. Sady sao dia ity mahavita na dia efa mba indray mba mitsoke azy amin'ny manaraka. Aleo tonga dia velomina dia efa izay fandehany any fandehany rehefa tsy hita ihany Radeza. Holy aza! Fa ahoana rangaha zany mandona zany a? Inona zany adin'lah zany le Rika? Tsy maninona e! Inona ity ataon'lah ty? Jereo tonga dia mihemotra tampoka be fotsiny zao ialahy. Fa nahafatsa anareo ve rangaha to dia mitrongy ny tomobilanay avy ao aoriana ao? Mitrongy ny laninona fa ialahy no mihemotra eo, jereo vaky ny jironay. Zavatra nandroso no nanaovako azy teo ko. Vita mora moa io amin'lah olona tsy sôfera zay le olana an'itony goal tony. Nareo mihitsy rangaha rehefa tsy hay le izy dia midina fa aza manimba zavatra ohatran'io, jereo simba aby ny jironay ao Ie, aoriana. elah manimba fananana indray no mitabataba. Nareo mihitsy no efa hita hoe tsy tsy afaka eo le tomobile nareo Fa nahoana nankaiza raha mihembotra. Radezy? Za aloha nentiko dezy a dezy. Zao elah manimba zavatr'olona vita mora moa Za io koa aloha tsy aminah. manaiky an'io e! Jereo Vita simba mora. daholo ny jironay ato aoriana ato. Le ty indray moa no be vava ohatrin'inona nefa izy olona tsy tokony hikitika taobile elah. Nenareo permis vorontsiloza-ko. Mangina elah a. Za rangahy aza atao an'izany e! Nareo no tsy mahay n'inon'inona to de foanareo avy ao aoriana ao fotsiny zay. Le ty boay kely manimba zavatra k'izy indray be vava. Ho hitan'lah kely zany. Hitanao tsara zany fa ho avy eo Radesy. Mangina elah. Iny izy iny. Zao ny atao, zao ny ataon'ny boay kelinareo zao. Zao ny zao ny ataon'ny zalahy e. To de tsongaisina avy any aoriana any ny Sao dia mba tomobile tsy tsika. rariny kosa zao zalahy. Mangina elah aloha, mangina elah. Fa ahoana ny fandehan'ity? Henoy. Za zany tena hoe. Inona elah aloha fa alao izy hanazava e. Tokony hikisaka ny tomobile nareo dia enao tsy hita, tonga dia nivelomin'ny lery dia midofotra nihemotra. Fa iza no tena aminareo io tôbila io? Fa angaha elah manana capacité mitondra tôbila? Zay nareo le to de mivazavaza nahoana no ataonareo maharitra rera Ao reo dia nareo sy le ny vitesse ataonareo maharitra Deba no rera. miresaka. Tsy nanome alalana an'lah hitondra tôbila mihitsy hoe hoeto io tôbila io. Tsy afaka miasa izao io androany. Tena Zao nanenina koa tsy inona nitondra tsony. ny lakile nakaty amiko le Za aza. koa rangaha tena manenina miaraka aminareo nahoana zany no atao hoe maharitra rera le zavatra. Hitan'lah tsara fa tsy ho afa-bela amin'io zavatra io elah. Jereo anie ao e! Tômobile roa izao miara-simba e! Oay le aza. Zao. Le tômobile nareo aloha tena jereo niala daholo ny parasoka ato aloha sy ny jiro aloha niala aby ny giloby. Nesta be tsy hanaiky an'io zany a! Mamay lisany. De ahoana zao? Nareo mihitsy izany, nareo mihitsy rangahy no diso nahoana? Inona ny hadisoako amin'izany fa ialahy no mitapitapy mitondra tôbila tsakery eo? Fa impiry ary aloha taoko mba efa mandroso Tsy mbola nitondra tôbila lahy vao sambany ialahy io sady tsy miera Dia ahoana mitondra izany tonga ny dia hevitra amin'ity hoentin'ilahy. Radeza e? Dia inona moa no atao amin'io izany fa tsy Sao maintsy dia angaha dia miala efa samy miala izany fa ny anay koa simba dia ny anareo simba. Tsy misy an'izany fa dia gahan'ilahy io e! Za Tsy aloha dia hain'ilahy miala akory a! ny marche avant sy marche arrière tonga dia hoentinketina ilay tôbila. Dia ahoana izany anaovana an'io? Ah, tsy maintsy nareo aloha izany miresaka any midebanay. Ary aleo aloha antsoiko mihitsy izany izy dia asaiko mankaty mijery ny zava-misy eto fa Sao za dia dia teneno miala. mihitsy, tene alao aty Zay mihitsy lery mihitsy no tsy tenenako azy e! nanetsehako azy zay, Tenenako azy hetsehako hoe tena mihitsy aloha. diso mihitsy Radezo a, to dia atao marche arrière le vitesse dia. Radezy Radezy a! Za nga teo? Elah nitondra an'io? Nareo aloha zareo makany am kinaka lery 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 iny mi klaxon be ohatran'ny inona e! Dia tsisy niteny an'lah hoe ho eto io fa tokony miandry elah. Aleo Zay aloha zany. antsoiko mihitsy ny deba fa tsy mety izany. Nenitoa a! Nenitoa! Ho aiza indray ary ity Eric ity? Ho Fa aty misy inona? ho aty aminao mihitsy aho Nenitoa. Mba Fa vonjeo inona indray aho. no miseho e? Mba vonjeo aloha aho Nenitoa. Tena tonga dia tratran'ny tsy nampoizina ô. Fa misy inona? Hitanao izany ny teny amin'ny stationnement dia tokotokony hoe handroso izany ilay tomobile anay dia ni-klaxonne be ilay tao aoriana. Dia nampandrosoako kay ilay vitesse marche arrière dia nihemotra. Nandroso nihemotra izany ilay izy. Fa angaha moa ianao mahay tomobile e? Efa mahay ahy nenitoa. Tch! Manaonao foana eo ihany no mahavoa. Sendra ny tsy nampoizina aho nenitoa fa tsy hoe efa niniako ilay izy moa ilay chauffeur-nay tsy teo. Eny e, dia nandroso nihemotra dia naninona? Dia simba daholo ilay jiron'ilay tao aoriana. Hum! Dia tsy maintsy alohako izany fa raha tsy izany aho migadra. Zay ary. Io foana no efa itenenako anao hatramin'izay io mipendipendina io. Impiry moa no teneniko hoe avelao aloha aho hahay tsara hahazo permis zay ianao vao mitondra. Ka tsy faniniana anie le izy nenitoa e! Le vitesse tonga de nataon'i Radezy marche arrière de zay no nahatonga an'izay fa tsy de hoe ahy loatra. Ieko izay ny tsy fahaizanao azy ko! Mitaingina ao anaty tomobile ve ianao dia tsy mijery hoe inona ity vitesse ity fa tonga dia lasa fotsiny. F'efa maika aho fa zalahy tena mandodona be ko! Hum! Nahita angano ianao izany ko! Za aloha tsy manana hamonjena anao raha Ao zao. moa nenitoa mba tena lelafina ny faladianao. Tena marina e! Za raha vao avy mividy zavatra tato an-trano, mividy sakafo sy ohatr'izany Sy ko. nahoana nenitoa raha ohatra mba amidy indray aloha zay mba vonjeo aho. Tsia! Ianao ve adala e! Manaonao foana io foana. Ianao koa anie no tena mahavoa anao tsy mba mihaino feona ray aman-dreny mihitsy e! Tsy mba mihaino feon'olon-dehibe fa dia ny di-dohanao ihany no ataonao. Tena vonjeo aho nenitoa amin'ity fa heno aho, heno anao aho. Humm! Leo be aho, aleo higadra any. Dia fonao izany aho higadra? Anaterako sakafo rehefa henoko. Zaza mba atao an'izany nenitoa a! Tena marina izany ko! Inona no ameko anao eo? Ah! Nenitoa a! Migadra eo ary aho e! Ahoana ka Mikeliko? Ka tsy hitako aza omeko anao. Nenitoa mba vonjeo a! Zavatr'olona zany zao eritrereto eritrereto tsara fa tsy maintsy mandoa vola be ianao vao tafavoaka amin'izany na ianao midoboka. Raha vao tsy voaverina androany zay nenitoa dia migadra a! En plus ianao tsy manana permis no mitsetsotsetsoka mitondra tomobile. Mba vonjeo aho nenitoa. Tena tsisy omeko anao eto marina e! Ah nenitoa ah! Nenitoa, tena tsy hamonjy izany ianao? Tena tsy afaka hamonjy aho aloha. Tena tsy hamonjy izany ianao nenitoa? Tsy hamonjy aho ah! Zay, zay izany no tena teninao zay? Tsy hamonjy ianao? Zay no teniko, dia haninona? Hay! Dia hanome ianao sa tsy hanome? Hitanao ity? Hitanao ity antsy ity? Tapahako amin'ity ny tendanao nenitoa. E! Petraha tsara a! Meo, meo ahy fotsiny, meo vola aho. Mila 500 aho izao dia izao. Petraha tsara. Za tsy higadra zany. Inona ary ity ataon'ity bandy ity tena mampalahelo. Tsindronako any anaty fonao any. Petraha tsara! Ahoana hanome sa tsy hanome ary? Loza ity marina Andriamanitra. Ary inona rangaha no mampandrenindrenitra anao ao? Nao alaiko moramora tsy mety dia tena ataoko amin'ny fanaovana azy ianao. Tsy nampoiziko mihitsy. Tsy hainao marina hoe iza izany Eric izany. Alaivo rangahy le vola. Zao ary a! Omeko le vola fa tsy mipetraka ato intsony ianao manomboka izao satria tsy mifanaraka intsony tsika. Ok rangaha, tsisy rarahiko an'izany, vola no ilaiko. Eric a! Inona? Fa ianao izany taiza foana e? Inona Toa koa izao izany indray neny vao ity? tazana? Tsy azoko mihitsy. Efa tapitra nanontaliako daholo zarara manao ireny fa ohatran'ny tsy mahalala izay misy anao mihitsy ko. Nareo koa rangaha ohatran'ny manatsafa. Efa hoe tsy eo intsony ny bandy fa voaroaka. Fa ahoana? Efa tsy goal intsony e. Entrainer. Entrainer-na inona? Non nga, ndana anao miala fotsiny a! Leo be aho. Tsy azoko mihitsy koa izany ataonareo izany. Ianareo ihany no mahatonga an'le olona ohatr'izao ka. F'inona koa nefa no idirako amin'izany e? Ianao rangaha no manakorotana ny fiainako eto. Za leo be anao a. Leo be anah amin'ny ahoana? Raha tsy hainao ihany zao nentiko tany tanàna tany hoe tena hoe hanambady aho tsy ohatr'izao ny fiainako. Dia tsy azoko izany no tianareo hatongavana ko. Sy rehefa tsy azonao dia efa zay zany ko. Nao misaraka. Ah! Misaraka e! Tsy mety an'izany kosa izay Raha a! tsy eto dia haninona o? Ny olona ve nentinareo nirenireny tany amin'ny boss baina anareo tany tsisy hoe inona ko izao ny olona Inona ny olana vao. amin'izany raha fa mbola te ho any ity dia ndana mandehandeha any any. Hay fanala baraka ohatr'izany izany? Jerevin'ity koa dia mety amiko ô! Terre koa izany misaraka fa hitan'ity tsara izany e! Zay. Sao dia heverin'ity fa tsy mahita lehilahy koa ary izay? Sady ity jereo severa kely io koa ve? Inona no raharahiako an'ity? Avereno kely eo vavan'ity kala bourbonnaise kely ity. Inona koa zere severa hoa? Za mazaka sofera ry ty a! Sofera ana brety. Sady zakako daholo koa na tonga dia debana tomobile reo ary Tsisy zakako raharahiko daholo. an'izany e! Manginy ity hitany ity ity! Tsy fako Vonoy an'ity ao eo ny ary aho! tenda! Vonoy ao ary aho! Te higadra angaha tena? Ary lasa ity mandeha any e! Za ry ty Tsy tsy hamono an'ity hihetsika aho! eto ô! Tsy hihetsika eto aho! Dia mijanona ao ô! Ndao zay niala! Ty ngamba efa te higadra mihitsy. Manana amin'ny antso daholo izao olona rehetra izao. Adala. Dia inona ny hevitra amin'ity izany ry izy mianaka? Raha za aloha tsy ary hipetraka amin'io bandy io aho e! Sady tia izy mitondra an'ity fatim-behivavy hafa ty indray. Ka efa nentiny eo ary ilay izy dia inona ny azontsika atao? Hitedavana hevitra izay hamoahana azy tao e! Inona ry dada no atao eo a! Izy koa anie mamy rongony foana e! Tena efa tsy tompon'ny tenany mihitsy. Tena ohatran'ireny miara-miaina amin'ny adala ireny ianao hiara-hiaina amin'io. Sady tsy miasa no tsy maninona tsy maninona nefa hoentina forcer fotsiny aty ilay vehivavy. Ny ahy ny tena olana ko tsika koa no hiditra angano amin'io ato ka ato an-trano ohatran'ireny hoe toeram-pifohana ireny. Tsy menatra intsony izy fa dia eo avelany eo no mifoka rongony. Iny ary ny anao. Salut salut an! Ahoana io reniny? Inona ilay mampatahotra ny ohatran'ny hoe mifosa izany? Sa ve sofiko no marenireny? Efa mamo sahady. Tsy mifosa anao izay rakalakely fa Ary aiza miresaka fotsiny e. aiza ny vadiko? Fa angaha moa tsy nareo no niaraka tao e? Lasa Merci mivoaka za any aloha izy e. zay ko. Ianao variana matory ao. Kisakisabainina aloha fa ah zany tena Andriamanitro o! Ahoana ity? Savla ah. Zao madama a! Raha za ianao a, aleo ianao mody. Tahin'Andriamanitra ianao marina e! Ah, zao aloha teneniko aminareo, ah zany a efa nentin'i Eric ato, any, ao a, Ie. ah, de ako tsa mody fa fa ozony hoe Ah, ahoana re izany e? Ah, ato hoe ny tranonay, any, Zao ne kaopy e. ianao, a? Henoy aloha e, henoinao aloha. Enao ne hijaly fotsiny raha hipetraka ato aminay e. Bandy tsy hanin tsy haninona io, tsy an'asa, sady mahaditra. Dia izany ve no eretanao Ka ato? henoy aloha bainina. Hitanao izany ah io ah tena hoe mahatsiaro sambatra ny ahy e! Dia hitanao, hitanao, Inona amin'izao fiainana iainanao izao no hitanao izao mahasambatra ah, madama? izao fiainako izao efa hitanao tsara, azonao ilay izy. Na io zanakao io ary ne ka hijaly ato e! Tena marina e! Eric no miteny hoe mody anay mianaka, zay anay vao miala tato. Za hono ry papa, za ve tsy mety zay a! Zay anie tsy hoe mandroaka anao e! Fa efa nolazainao anao lazainay anao zay ny ambangovangony hoe tena ho ampijalian'i Eric ato anao. Ary amin'io mety ho fahafinaretanao anazy fotsiny ity ianao misotro toaka ity sady tsy mahasoa anao I anie. Eric ndray bandy milay fa aza mahatahotra nareo vady a! Milay eny, milay. Zay re no nanarahako an'iny tonga aty e! Sady ny tena izy madama a! Tsisy trano ipetrahanareo zany ato. Ohatry. Efitra tokana ange ny ato e! Ahoana koa ny iraisana trano ato? Fa tsy trano ve ity misy antsika ity ry mama eo fa risirisika io e! Hoby ve ka hifandroto sa koa? Tsy hoe hifanoto tsika madama fa zany efa tenenina anao zany no marina a! Na ny fomba atoriana ato ary zany ny sasany aiza ho eny an-tongotra, ny sasany eny an-doha, hanahirana ato Aleo fotsiny. rangahy hilamina le resaka fa lava be zany e! Zao a! Tsisy miala eto, zay re ny teniko, azonao? Azonao le izy? Tsisy miala eto. Eto tsika mianakavy a, ohatran'izay zany le fiainana e! Fa inona ity mahalasa saina anao? Lasa eritreritra be ary se a! Mifona aloha fa avy amiko ny fahadisoana rehetra e! Inona ny hifona? Nanenenako ry se a! Za mihitsy nge no nanokatra varavarana hianjeran'le zalahy ry any amin'ny tevana ohatran'iny e! Hazavao tsara aloha e! Ka za ty nampanandranandra-poana azy ty amin'le mifokafoka môly ty ko! Tamin'ny ianao foka rongony taloha ireny izany? Humm. Ka nisy fotoana ange nanontany ahy izy e! Hoe mba manahoana ny tsiron'ireny rongony ireny dada? Dia izaho moa tamin'izany niteny tsotra fotsiny hoe te hanandrana angaha elah? Dia nazavako taminy tsara mihitsy hoe ratsy anie ilay izy fa raha te hanandrana elah dia omeko e! Dia teo no nanomboka lery. Tamin'ny voalohany aloha izy hitako fampanina ihany dia neritreretiko hoe tsy ho zakany io sady tsy tiany dia ho ajanonany. Hay kay izy ity notohiziny tany ambadika tany. Dia izao ny vokany. Tena nanenenako e. Raha tsy nampanandran-doza azy angamba dia mba tsy ohatr'izao ny fiainany. Ka ianao izany no tena nampiana-dratsy azoko. Fa na zany ary ny tsika koa niara nanao erreur e. Tokony tsy nahilikilika antsika izy rehefa hoe nitarika azy tany amin'ny ditra sy ny ohatr'izany ilay zavatra nataony fa mba nandray andraikitra, nitaiza azy tsara. Marina ihany aloha izay e! Tokony hoe nakaikaizina kokoa izy dia nanarina. Zay no tena marina fa tsika koa no tonga dia niala be taminy sy ni-delaisser azy dia laza zao ny vokany e! Fa ahoana aloha ny hevitra amin'ilay adala be iny e? Tena efa manary lamba anie izy any? Tsy maintsy mandray andraikitra tsika. Ny adalan'ny olona ihomezana fa ny antsika tafian-damba. Aterina any amin'ny tobin'ny adala izy an, dia karakaraina tsara, fa mino aho fa mbola hiverina ny sainy. Asa aloha fa kely finoana ny amin'izay e! Fa ty ne misy zavatra mahalasa saina sy mahatsikaiky ahy koa e! Nampanandraman'le vehivavy farany teo iny toaka koa ne i Mendrika e! An! Dia nisotro ve izy? Ie! Loza! Nifarana hatreo. Varavarana misokatra. Ireo namela ny tantara, Solofo, Hery, Tahiry, Eddy, Aina, Eva, Tomoina, Sahondra ary Simonette.